miakatra. Manonona ny fiadanan'ny Tompo ho antsika rehetra indray tompoko a eto Fianarantsoa région Matsiatra Ambony commune urbaine ny Fianarantsoa sy ny commune manodidina rehetra izay manaraka ity fanentanana fohy ity. Ny asabotsy fahatelon'ny volana desambra ho avy izao, sabotsy fahatelon'ny volana desambra no fotoana lehibe sy goavana tena goavana hanatanterahantsika ny famaranana ilay seminera lehibe tao anatin'ny iray volana izay nampitondraina ny lohateny manao hoe iray volan'ny finoana. Niresaka momba ny finoana isika. Nalaza be tao anatin'izany ireny verset tahaka ny hoe raha toa ka hino ianao dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra, fa raha tsy amin'ny finoana dia tsy misy azo atao azahoana sitraka aminy, ny zavatra rehetra dia hain'ny mino, raha manana finoana tahaka ny voatsinampy ianao ka hiteny amin'ireo tendrombohitra eo mifindra dia tsy misy tsy hainao atao, ny finoanao no nahasitrana anao. Ireny karazana verset ireny tena nalaza be mihitsy tao anatin'izay iray volana izay, ary tsy hoe nalaza fotsiny fa nisy fiantraikany lehibe. ny vavaka natao tamin'ny finoana. Amin'ny sabotsy fahatelon'ny volana desambra izao no final, izany hoe famaranana eto amin'ny trano fivavahana Vahao ny Oloko Antarandolo. Ao ambadiky ny station Shell moa no misy an'io trano fivavahana Vahao ny Oloko io. Tsy manavaka an'iza n'iza io tompoko a. Na mpino ianao avy any amin'ny fiangonana rahavavy ka te hianatra mahakasika an'izany atao hoe finoana izany, tongava fanamafisana io. Raha olona tsotra ianao a, mety sambany vao mba tafara-dalana aminay dia manentana anao izahay a, hiaraka ho tonga isika amin'ity asabotsy fahatelon'ny volana desambra ity a, amin'ny 9 ora maraina tsy diso, amin'ny 9 ora maraina eto amin'ny trano be ny Vahao ny Oloko Antarandolo Fianarantsoa ato ambadiky ny station Shell no anatanterahantsika an'io fotoana io. Araka ny teniko anao tany am-piandohana dia tsy hoe fampianarana fotsiny fa Misy ny karazana exercice de foi, izany hoe fampiharana eo no ho eo hetsika am-pinoana amin'ny zavatra izay atao amin'ity resaka famaranana na ny finale mahakasika an'ity seminera ny finoana ity. Ny seminera no hifarana fa ao aorianan'io, izany hoe après an'io dia manomboka hainao izany atao hoe ahoana ary izany hoe finoana no andehanana fa tsy fahitana. Nino aho ka dia niteny. sy ireo tenin'Andriamanitra maro isan-karazany. Be mantsy ry havana ny mpivavaka, mpanompon'Andriamanitra, mpino ny anarany, mpivavaka ny anarany, fa tsy manana an'izany atao hoe finoana velona ao anatin'izany, hany ka tsy mitondra fivoarana loatra eo amin'ny fiainany ilay fivavahana izay arahany. Manasa anao izahay e, amin'ny sabotsy fahatelon'ny volana desambra amin'ny 9 ora maraina eto amin'ny trano fivavahana Vahao ny Oloko, Antarandolo, Fianarantsoa, ao ambadiky ny station Shell amin'ny 9 maraina, amin'ny 9 maraina ny fotoanantsika, amin'ny 9 maraina. Mais zaho ho tonga alohaloha fa ny toerana moa na dia malaladalaka ara dia misy fotoana tsentsintsena kely ihany ka dia manentana antsika samy tonga daholo tompoko.